manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'izana bolana dia misy an'ireto rahona ireto atao amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara izay vinavinaina ho atosiky ny ala izay ka mety amin'ny rotsakorana any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy. Mety ho betsaka kokoa ny rotsakorana any Manoro, Nosy Varika, Mananjary ary Manakara. Araka izany dia mbola iaina ao anatin'ny volinandro ririnina hatrany isika hatramin'ny alarobia ho avy izao. Etsika ilan'izay dia andrasana ny fandalovana rindrin-drahona ao atsimon'i Madagasikara amin'ny alakamisy na ny zoma ho avy izao ka antenaina ny mety sy ny rotsakorana indray aty amin'ny morontsiraka atsimon'ny nosy. Ny volinandro toy izao ihany koa dia somary mandrivondrivotra ary manamora kokoa ny mety ho fiparitahan'ny afo. Izany indrindra no anairana ny sainy rehetra mba hitandrina hatrany amin'izay mety ho fiparitahan'ny afo izay. Singanina manokana ao anatin'izany ny any amin'ny faritry Sofia sy Diana. Raha mahakasika ny any an-dranomasina dia entanina mpiandrika amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy iray manontolo mba hitandrina rehefa mivoaka ny ranomasina satria mety hanonja-be na ahery ny ranomasina. Manodidina eo rokatra amin'ny 3 metatra eo ny ahavon'ny alin-drano. Raha mivinany toetra ny andro amin'ny rampitso maraina anjerentsika amin'ny antsipiriany dia hitoetrany ny orana malefaka amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy iray manontolo. Araka ny efa natsidika teny am-piandohana dia mety ho betsaka kokoa ny rotsakorana any Manoro, Nosy Varika, Mananjary ary Manakara. Andrahona na andrahona mitsitokotoko fa hisava eny ihany moa rehefa misandratr'andro ny ilany atsinanany aditany ny faritra hafa indrindra ny ilany andrefan'i Madagasikara dia saika hiaina ao anatin'ny masoandro mibalika. Raha ny tolakandro indray dia mitohy hatrany ny andro saika malomaloka mety arahana orana malefaka eny antsefatsefany eny ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy. Iverina andrahona na andrahona mitsitokotoko arahana erikerika manify ny ilany atsinanany aditany. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny maripana dia manankatra any amin'ny 3 degré ny maripana ambony indrindra any amin'ny ilany andrefana sy ny faritra avaratra andrefana. Eo amin'ny 7 ka hatramin'ny 20 degré kosa ho an'ny faritra anatiny. Tafidina hatrany amin'ny 20 degré ny maripana ambany indrindra any Vakinankaratra, izany hoe mbola angatsika hatrany izany aloha raha ho amin'ny rampitso. Mivinany toetry ny andro ny alarobia kosa indray dia hitohy hatrany ny orana aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy iray manontolo. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ho an'ny afovoantany mety hifangarohary eny ihany moa ny zavona indrindra ny voamaraina. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Mivinany maripana ao anatin'izay dia 30 degré ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Sofia, Boeny, Betsiboka ary Melaky. Eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 20 degré kosa ho an'ny faritra anatiny. Maripana ambany indrindra manodidina eo amin'ny 7 ka hatramin'ny 13 degré ho an'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana eo anelanelan'ny 17 ka hatramin'ny 19 degré ny maripana. Andao faranana mivinany toetry ny andro amin'ny alakamisy ary dia mety mbola hita taratra ihany ny orana malefaka aty amin'ny faritra afovoany atsinanan'i Madagasikara. Saika ho maina kosa ny faritra hafa aorian'ny ny zavona na zavotany voamaraina ho an'ny afovoantany. Mety efa azorana ihany koa ny aty amin'ny morontsiraka atsimon'ny nosy indrindra amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina. Mivinany maripana ao anatin'izay manankatra any amin'ny 30 degré eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana. Eo amin'ny 20 degré kosa ho an'ny afovoantany. Maripana ambany indrindra 20 degré any Vakinankaratra. Ho any Analamanga sy Fianarantsoa moa dia manodidina eo amin'ny 12 ka hatramin'ny 12 degré. Ny morontsiraka atsinanana tazantsika amin'izao fa mety hisy fiakarany kely eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 20 degré eo ny maripana. Dia izay indray mivinany toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy mba ame fotoananao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.